Ny akon'ny fankalazana ny fahafolotona ny fandarana tondresaka niarahana mivantana tamintsika tany tokantrano ny sabotsy lasa teo ny songadina iarahana amin'ny fitiavana doni amin'ny ity androany ity ny tena kosa mametraka ny veloma ho an'ny manaraka ny veloma ry tompoko. Izay indrindra tao anatin'ny fahombiazana tanteraka no nankalazanay ny fahafolo taonan'ny tondresaka iny izay nifanitsy amin'ny fahaenina amby roapolo taona ny TV Plus Madagasikara tontosa teny amin'ny hôtel international Ivato 5 étoiles ny lanona fankalazana ny fahafolo taonan'ny fandaharana tondresaka izay vokarin'ny sampany fampalambavao ny TV Plus Madagasikara ankoatry ny ady-hevitra izay iompanan'ny fandaharana tondresaka dia nisy ihany koa ny fety aman-danonana izay niarahana tamin'ireo vahiny marobe tonga teny an-toerana. Rahantsika ny famidina izay fankalazana izay. Tamin'ny Eninora Riva no efa nanomboka tonga ireo vahiny namaly ny fanasana ho amin'ny fankalazana ny fahafolo taonan'ny Dondresaka. Lanonana niavaka na tamin'ny endrika ivelany, tamin'ny haingony irana tamin'ny décoration rianala, sy tamin'ny seho an-tsehatra na rafitry ny cool concept event. Amin'ny mahafandaharana Dondresaka azy nisy ny ady-hevitra tamin'io fotoana io. Lohahevitra roa izay mahakasika ny andro fahatelo Mey izay natao ho an'ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety sy ny lohahevitry ny tsy fandriam-pahalema no voaresaka. Le général teo dia mampiseho fa ny lisansa rehetra araka ny statistika izay ampelantanana nivoaka ny taona 2024 makany aloha dia mampiseho fa betsaka ny radio sy ny télé 739 izy marimarina kokoa ndre mahatota le généraly 570 ny radio 169 ny télé izay ny betsaka amin'ireo raha ny tena marina dia hainao manjery amina foronan-pivavahana fa tsy hanam-panao politika akory ary vitsy. Tamin'ny Eninora Riva no efa nanomboka tonga ireo vahiny namaly ny fanasana ho amin'ny fankalazana ny fahafolo taonan'ny Dondresaka. Lanonana niavaka na tamin'ny endrika ivelany, tamin'ny haingony irana tamin'ny décoration rianala, sy tamin'ny seho an-tsehatra na rafitry ny cool concept event. Amin'ny mahafandaharana Dondresaka azy nisy ny ady-hevitra tamin'io fotoana io. Lohahevitra roa izay mahakasika ny andro fahatelo Mey izay natao ho an'ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety sy ny lohahevitry ny tsy fandriam-pahalema no voaresaka. Le général teo dia mampiseho fa ny lisansa rehetra araka ny statistika izay ampelantanana nivoaka ny taona 2024 makany aloha dia mampiseho fa betsaka ny radio sy ny télé 739 izy marimarina kokoa ndre mahatota le généraly 570 ny radio 169 ny télé izay ny betsaka amin'ireo raha ny tena marina dia hainao manjery amina foronan-pivavahana fa tsy hanam-panao politika akory ary vitsy ny tena hanam-panao politika raha ny atota taratasy ny atota nisa izay ampelantanana azosika valina ny tenen'ny reporter sans frontières anaporofona fa malalaka ny fahalalahana ny asa fanaovan-gazety eto. Ny cadre légal resahan'ny zareo ao anatin'izay ny resahan'ny miara sofarjona teo fa tamin'ny taona roapolo sy roa arivo sika nahazo an'ilay lalàna izay manala tanteraka ny hoe dépénalisation ny tontolo ny asa fanaovan-gazety ny resahana teto no ozy ny reporter sans frontières hoe ao anatin'io lalàna io dia misy ny possibilité fanakatonana hainao manjery fa izao fitondram-panjakana izao nanomboka tamin'ny taona 2024 hatramin'ny androany tsy mbola nanakatona hainao manjery na iray ary noho ny mety hoe tsy fitovi-kevitra na noho ny mety hoe adosoana tao anatin'ny tontolo ny asa fanaovan-gazety. Betsaka ny média dia miteny WhatsApp sy Facebook zao toriana miakatra fitsarana ny tompony satria everiny ny rafitra miahy izany fa tsy afaka manatsafidy ny olona satria misy zavatra mifehy azy ao ka raha ohatra gropy anankiray misy karazana média folo gropy anankiray misy karazana média folo ka misy emprise économique ao dia mialatsiny fa tsy malalaka izy zay dia mety misy itendraitsika hoe fa tonga any Andriamatoa secrétaire général hoe misy itendray hoe manana daholo ny antoko politika mpanohatra dia mialatsiny koa fa mbola tsy malalaka ihany koa zay zay tsy malalaka zay tsy afahana miteny hoe malalaka raha misy an'izay satria inona ny antony amina tsy ny fisiana mpanohatra sy mpombo no atao hoe malalaka fa nafahan'ny olom-pirenena maheno karazana hevitra karazam-baovao voapirofo sy mitombona. Ny dikan'izay raha mbola anantoko
politika raha ny media anankiray dia mialatsiny fa tsy sahanakihana mihitsy ny tompony izy hoe misy ny fahalalana eto anjarany tsirairay no mandray azy arak'izay andresany azy ohatra amin'ireo radio na télé na whatsapp koa moa ianao dia hoe mety misy voasambotra satria misy olona ny mialokaloka ao anatin'ny compte fake manompa olona mitsikera olona vao omaly zao misy nangalatra ny compte koa ampiasainy anaovana fakana vola manolona efa nisy ny voasambotra dia matetika ny zavatra nitranga teto amintsika mialokaloka anatin'izay hoe asa fanaovana gazety zay koa ndraindray mety ho tsara hojerentsika rehefa misy voasage na misy olona voaheloka ao anatiny nanaovana ny asany dia lazaina fa mampanao gazety azy dia tsy tokony ho gazaina nefa ny zavatra nataony tsy misy ifandraisany amin'ny asana fanaova gazety misy koa olona mialokaloka ao anatiny tsika tsy anao ngamba niaraka tamin'ny fanaovana karatra mampanao gazety nisy fotoana nanao an'izany ary nanao sivana tamin'izany tsika hoe raha mba tsy tena izy kosa tsy homena karatra satria ireny indray mandoto ny asa fanaovana gazety tena marary ny olona jereo ny tany espérance de vie eto Madagasikara ambany dia ambany dia mbola tsy manaiky antsika tsy mahantra any ane ny angian'ny fanovana raha ohatra zany tsika tsy anaiky an'ireo ataoko hoe zavatra standard fa hiteny hoe zay critère araka ny teny namana teto amorona critère vaovao tsy afaka hivoatra tsika ka raha ohatra tsika hitady fivoarana izay le mahatonga anay miteny hoe ny politika amin'izao dia politika tsy fanompoana olona tsony fa politika fanompoana viana dikan'le manompo olona mantsy dia ity toanana foana le olona ary na misy tsy mety ary dia tsy tenenina zay ny mahatonga ny tsy fivoarana eto amin'ity firenentsika ity tsy indray tsy indroa za tsy miteny anareo rerina hoe ny amin'izao na roviana ny fanompoana olona tompoko nefa misy zavatra tsy mety no fototra ny fahantrany eto amin'ity firenena ity fa zany fijeriko azy le resaka fandriampahalemana ohatra ny teritery teknika be zany dia manahirana fa rehefa enoky le olona amin'ny resaka eto resaka filaminana izay tsy ananany vazaha tsy haitsika mandika azy satria iny azy ny sécurité dia izay fa ny itsika hafa ny fandriampahalemana hafa ny filaminana ka tsy hoe rehefa fandriampahalemana dia izay fotsiny resaka fa ary ny filaminana ara-tsaiko ary ny filaminana ara-tsakafo ary ny filaminana fanabeazako zany dia tafiditra amin'ny andraikitsy ny olona mitondra firenena sy ny olona te hitondra firenena dia tsy maintsy zany no jereny hoe ahoana ny anaovana reto vahoaka tsika reto zay zany le tiako tenenina apitako an'le resaka satria androany no fety tsy dia anao ady hevitra masika loatra tsika fa azo atao ihany zany satria zay mirahala reto zao dia mifankahita tamin'ny dondresaka farany tao aminareo zay samy mpahilalana honorable samy efa sénateur io zany ny laza tamiko mihitsy ianao tao anatin'ny ady hevitra ary ny efara tamin'ny mihitsy lizy hoe ao ny archive hoe ny lalana RN2 dia efa vita fa elanga manefa elany tsy tany voavany afaka omaly io honorable tena jereo le lalana vaka miteny ianao any fa tena mampitamataavy adiny efatra raha manana 4x4 adiny enina raha mandeha tomobile tsotra ary tamatavy Tananarivo adiny 12 vao tonga aty aiza le lalana namboarana izay tsy mety zay tsika nge hiaraka namboatra zavatra ny tanjony karaha fitahanao dia tsy afaka milaza amin'le vahoaka hoe mbola tsy vitany le lalanao zany tsy fanenjehana fa tena niainako mihitsy zany matoa miteny an'lizy eto ary resantsika amin'ny rahalahy tamin'izany fotoana izany za mangataka anao ataovy mafimafy ny feo fa tonga zao ny fahalalahana mifanekevitra andao amboarina ny lalana tompo fa mbola tsy vita mahakasika an'izany atao hoe fandriampahalemana izany tafiditra tao anatin'izany ny namoahantsika an'ireny atao hoe ZDS reny zone de défense stratégique rehetrarehetra eraky ny faritra ary izany dia anehoana fa misy ny politika ary misy ny fandrindrana azy nisy tao anatin'izay ny fanovana rafitra raha ny tafika ohatra no resahanao dia niova ny rafitra eo anatrehan'ny tafika izay ahafahana miimpliqué bebe kokoa ao anatin'izany atao hoe fandriampahalemana izany ary indrindra moa raha miresaka sécurité nationale ianao miaiky miaraka aminao ny polisy dia ho an'ireo izay sécurité urbaine ny gendarmerie ngamba ny voalohany tao anatin'ny tantara zany hoe nanana ministère zany ny gendarmerie izay fahavononana lehibe
anomezana zany atao hoe fahefana ho an'ny gendarmerie any amin'ny fampandriana fahalemana ny ambanivohatra zany ny hoe nomena ministère délégué ny gendarmerie malagasy. Ny COI teto Antananarivo raha jerentsika ny lahateny nataony ireo filoham-pirenena sy ny chef d'état tonga teto fa tena mametraka ahiahy lehibe amina sécurisation na investissement. Amin'ny fomba ahoana moa ny eritreretantsika malagasy hanatanteraka an'ireny programme izay niresahan'ny président tamin'ny sommet ireny raha ohatra ka tsy afaka hametraka an'izay sécurité izay tsika na ho an'ny isam-batan'olona na ho an'ny mpandraharaha na ho an'ny firenena amin'ny ankapobeny. Normal ihany raha tsy hatoky antsika mpampiasa vola. Zavatra misy zany normal ihany isika malagasy raha tsy dia misitraka loatra ny avantage amin'ny fidirantsika ao anatin'ny COI sy ny sisa na ny SADC zany na ny COMESA satria betsaka loatra ny ahiahy ny mpampiasa vola ankoatry ny malagasy izay mipetraka eto zany ny mpampiasa vola makasika ny zavatra misy eto Madagasikara. Kamalan'ny resaka miaro ny vahoaka mihitsy zahay vahoaka le izy teo dia ny fomba nadaminana any dia tsotra be nefa teneniko teo tsara lay PG tamin'ny voalohany iny fa lay ny fahatongavako tany moa zany efa nisy ezaka nataony tamin'ilay FIDES sy nataony OMC teo aloha izay nandeha tamin'ny 3-4 ora sy tamin'ny 2023 dia nitoy izay tamin'ny fahatongavako tany izay nafahany OMC ny mobiliser n'ilay action natao tany ka ny opération tsy maintsy napetraka tamin'izany tsy maintsy napetraka satria fatatsika mena be fa somary nafapana taloha dia nimposena ny PA dia rehefa nimposena moa nisy fandraisan-dahatra natao an'izay olona neverina fa nania angamba ao mety nania dia eo koa ny action militaire satria fantatra tsara fa ny olona anankiray arakaraky ny anaovana opération mahatonga dalo manohitra sahala amin'izany dia tsy maintsy nisy action militaire zany dia rehefa avy eo reny olona reny lay nania nisy le ny lavolefina tsy niova fo fa ny lavolefina ny teneniko teto ka zay tafiditra anatin'ilay procédure pénale zay encours zany dia naterina any amin'ny tribunal talaky zany fa rehefa nijerena le izy dia ny gendarmerie moa zany ny groupement Menabe dia tsy nijanona fotsiny amin'le hoe fanamborana sy le attaque foana fa raha ny tena mission gendarmerie raha jerentsika dia ny article 1er décret sur le service décret numéro 63/253 du 9 mai izay milaza tsara fa ny tanjona ny asan'ny gendarmerie no miaro vahoaka sy ny fananany fa tsy asan'ny gendarmerie izany hoe tanjona iombonana io na ianao manity varavarana dia tanjonao zany ianao manitsaka frein amin'ny arabe tanjonanao zany fa ny tena asanay dia hoe veiller la sûreté publique. Liana tamin'ny loha hevitra ihany koa ireo mpanatrika ary tsy ny salasala ihany koa naneo hevitra mikasika ireo loha hevitra ireo. Za tsy hiteny hoe délit des eaux io na délit des travaux na tralala io zava-volombelona amin'ny tenako amin'ny joro fa iary fidira manandray be nanao ny asany tamin'ny asa fanaova gazety ao anatin'ny antsoina hoe fanoherana fa ny zavatra nitranga dia zao amin'ny 10 maraina no andefasana miaramila sy polisy sandary 3 lahy manodidina ny tranoko ary desamborona ny tenako dia rehefa tonga any amin'ny brigade criminelle dia ambara dia antanina fa hoe misy basy ao anatin'ny tranonao ao misy fitaovam-piadiana mahery vaika ao anatin'ny tranonao ao misy vola migony ao anatin'ny tranonao ao kravaty ara tsy voavidiny arifidira manandray be raha ny arifidira manandray be ara-memezan'ny olona fa mankataparaky nanako ao anatin'izao fotoana faralahan'ny asforoavakazety zao ny atsy Afrika Atsimo izay fantatra foe nisan'izay larana voalohany atimo continente Afrika. Secrétaire général ministère ny serasera apetrako amin'ny fanontaniana misy ezika ve ataon'ny ministère ny serasera sy ny kolontsaina manoloana izay fananana masina momba ny asa fanaovana gazety atimo continente ny Afrika raha lasan'ny Afrika Atsimo ny larana voalohany. Soratompo. Adevitra maro be nisongadina tao anatiny tambajotra tamin'ny ity androany ity tamin'ilay classement na fanasokajina nataon'ny Reporters sans frontières mikasika ny fahalalahany asa fanaovana gazety. Ny zavatra nambara zany za tsy verina amin'ny hoe fanambarana nataon'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina fa iresaka amin'ny ankapobeny fotsiny fomba fijery très objectif
mialatsiny a mikasika an'izay resaka fahalalana asa fanaovana gazety zay ia ataoko faran'izay haingany ny taremarika nivoaka zany dia milaza hoe laharana fahatelo ambin'ny folo amby zato tsika eto Madagasikara tamin'izay resaka fahalalana asa fanaovana gazety zay dia misy miteny zany hoe nitontongana ilay laharantsika satria tany amin'ny taona 2024 tsika dia 54e zao zany tsika 113e zany hoe mitotongana be ilay fahalalana zany raha izay taremarika izay dans l'absolu mamela fotsiny hitondra fanazavana hoe nisy covid teto Madagasikara ary nandritra ny fotoanan'ny covid dia nisy an'izay fiovany taremarika izay na tiatsika na tsy tiatsika 2021-2022 dia nisy ny Reporters sans frontières ihany no niteny hoe nisy fomba fiovana ny méthodologie na ny fomba nanaovana ny classement ka zay nahatonga ny taremarikitsika ny totongana be ary nandiso ihany koa an'ilay masotsivana izay napetraka izy ireo ny mbola fametrahany lalàna 2016 tao anatin'izay classement nataon'izay kanefa tsika nanomboka 2020 no efa nanana ny lalàna 2020-006 zay fotsiny mba tiako hazavaina satria tsara mijery de manière objective tsika amin'ilay resaka classement ao anatin'izay hoe fahalalahany asa fanaovana gazety zay mankasitraka ndritra tokotra fahitako an'le tsy fandriam-pahalemana dia toy izao rehefa misy ny fanompo-pirenena zany eo amin'ny resaka hoe zazavao resaka miaramila izy ty misy arivo lasa manao fanompo-pirenena aty amin'ny Antananarivo ao anatin'ny roa taona ao aorinan'izay dia misy natao engagement 200 lahy ihany nefa nilaina reo 700 lahy reo efa mahay mitana basy ireo efa mahay manao ny asa rehetrarehetra fofanana nampanaovana anazy tao amin'ny miaramila reo tesy reo satria tsy voaray lasa reo mitarika manao dahalo any ambanivohitra izay zany anisany koa tsy foana ny dahalo any ambanivohitra satria amin'izay lafan'izay nisosikevitra sany zay nandray fitenenena teny hoe efa manomboka amin'ny lamy mahondro fa ho anay eto andrenivohitra raisitro ohatra tompoko ny eto Antananarivo mijoro aho zany eto ny amin'ny mamponina ny vahoaka n'Antananarivo ahako amin'ny fokotany fa ny zavatra misy eny anivon'ny fokotany eto Antananarivo tompoko dia mirongatra dia mirondraka ny alabotry iesaky ny fokotany akoatran'ny alabotry mirongatra ihany koa ny famakitrano akoatra ny famakitrano mirongatra ihany koa ny fanendahana zany no misy eto amin'ny renivohitry ny Madagasikara rehefa mandray ny andraikitry ny tena no ny fitiavana ny mponina eo amin'ny fokotanin'ny tena dia miesaka manao ny organisation fa misy foana ny indrokely ny sakasakana madinidinitra raha iteny ianao ohatra amina filoha fokotany anankiray no hoe andao atsangana ny sécurité isaky ny fokotany ny mampagaga anay tompoko teny hoe makany amin'ny chef district midona ny resaka zany hoe hevitra roa tsy mitovy entina hampandrosoana ny firenena etona tsotra be ny resaka fandriam-pahalemana ilazany tenana eto dia ny resaka tsy fandriam-pahalemana ambanivohitra tompoko akasitrahana katelemana ny tenanao colonel Faneva satria raha ny statistika raha ny resaka heno maripototra avy any Menabe dia ny laminy Menabe rehefa tonga tao ianao raha tsy ilesaka afa-tsy halatromby fotsiny ny tenanay maniry tompoko mba hisy colonel Faneva BDB ao amin'ny gendarmerie-pirenena entina andamina ny Madagasikara makasitraka makatelina tompoko misaotrany sénateur zay ngamba ny angako kely ao anatin'le iray minitra zay ananako dia sady miraba ny TV plus ny tondresaka ihany keo amin'izao fahafolo taona izao hoe marina tokoa BDB mifampanantenana natao satriona ny voaresaka iny ny resaka 4-4 mandeha anaty rano tendrombohitra sy ny sisa fa ny drone koa dia tsy andany ny BDB dia nefa ny mijanona foana ho fampanantenana izany ary isitonako ny saitsika maromaro tsika ato ny olom-boafidy dridridrira ny olom-boafidy miaraka amin'ny fitondram-panjakana dia ngamba ny andrasan'ny vahoaka amintsika dia ilay fahasahina amin'ny teny
rehefa misy zavatra hita fa tsy tanteraka tahaka izany fampananterana be dibe zany a nefa zao tsika efa miditra ao anatiny le mandat faharoa dia akoatran'izay a mba misolo tena kely ihany koa ny mponina Antananarivo a ny vahoaka malagasy sasatsasany angambany marobe angambany sy ataoko hoe sasatsasany a ny amin'ny hoe lojika raha mipetraka ny tsy fandriam-pahalemana satria ireo mpitandro filaminana dia alefa mitangorona miandra ny tokotaninay a eo amin'ny tanàna Antananarivo a izay tsy hita hoe inona ny ambesana an'io parvy io a isan'andro makasitraka tompoko. Lainga raha hoe tsy misy ny tsy fandriam-pahalemana fa tena misy ary ho anay mpandraharaha dia mahita fa mila apitsika mpandraharaha ny fanjakana. Isika manko matetika dia mifanometsiny fotsiny fa tsy mandray andraikitra. Ny zavatra misy raha resaka fitaovana ny resahana dia mazana aty amin'ny mpandraharaha no miazakazaka ny mpitandro ny filaminana rehefa misy ny alerta. Tsy azakazaka mihitsy izy. Voalohany aloha mety ny solombavam-bahoaka eo akaiky eo ny tratra fa rehefa mamonjy fivoriana tia Antananarivo reo a dia tsy maintsy mpandraharaha aloha ary izay no any an-tananay satria izay mpandraharaha hoe mila mifanampy amin'ny fanjakana isika fa tsy fanometsiny fotsiny. Nanamafy ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina nanatrika ny lanonana fa nitondra anjara biriky lehibe ho fametrahana ny demokrasia eto Madagasikara ny fandaharana dohandresaka. Tsy ny olona ny miady ho izy fa ny hevitra izay terabary ka afaka mitondra ho any amin'ny fampandrosoana izany. Nitsodrano ny fandarana izy mba hitosy ahomby hatrahana. Akanjontsika izao ny akanjo mena. Ny loko mena dia lokon'ny fahafahana. Zany hoe tao anatin'ity fandarana dohandresaka ity ihany koa na ahafahana na nanaporofo ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety, ny fahalalan'ny miteny ary ny porofoiny zany tamin'ny loko mena izay lokon'ny fahafahana. Ndika izany fa ny dohandresaka folo taona dia nahitantsika afatra maro, afatra ny fihavanana, afatra ny fanajana ny sotoavina izay ao anatiny ihany koa hoe nahitantsika ary teny malagasy ranoray, zany hoe ny kolotsaina ihany koa tena ampiroboroboany ity fandaharana ity. Eto dia miarahaba ny dohandresaka tratry ny folo taona. Mety raha ohatra ka amin'ny taonan'ny olombelona dia zaza efa mahay mandeha izany, zaza mianatra zany ary mbola zaza mieritreritra ny andeha lavitra kokoa amin'ny ho avy. Mirary ny dohandresaka hahatratra indray ary mitsodrano anareo aleo alasana hahavita indray ny folo taona ho avy. Nanamarika ny lanonana ny fanapahana ny mofomamy izay namboarin'ny Lameringue. Taona nanamafisana ny fisaorana sy fampizarana ny mamy ho an'ireo vahiny rehetra. Ny ano ny ala dia efa be dia be ny tenenina teo, mitsodrano anareo mianadahy vita 5 taona manaraka indray manao anniversaire fa tsy atao isa-taona, dia amin'ny 10 taona amin'ny 20 taona indray manaraka. Ingany samy ho lava velona daholo na ianareo mpaninotry na izahay ato amin'ny TV Plus ho lava velona aza dia miakatra loatra amin'ny manao dohandresaka tono tsara no fo fa izay no mitaiza ny vatantsika ho ela velona. Aiza le tiaka ho antsika mpanatrika Soatoko iaraka anapoka ny Sean Penn. Mino fa rehefa mipoaka io dia mamiaraka mioraka kositsika mba ho fankalazana ny fahafolotona hitondresaka. Isa Roatselo aizana olana toko. Fety aman-danonana nirahana tamin'ny sakafo Anne-Petro ataon'ny traiteur Boutamark nanohizana ny fiarahana teo ambany fanetana ny sanda mozika.
nafana ihany koa ny ambiance sanirana tamin'ny tarika Oladad sy DJ Tony. Anareo atao famabe farany sady atao ambony ny tanana azafady aiza le tanana sika rehetra misaotisaoty Cecilia Paponi rano masina Waginano sabitumani Cecilia Cecilia Paponi rano masina Waginano sabitumani Cecilia Cecilia Paponi rano masina Waginano sabitumani Cecilia Cecilia Paponi rano masina Cicaretta sotti Akoatr'ireo rehetra ireo dia nisy ny fifidianana izay vahiny mendrika indrindra tamin'ny ady hevitra. Mangarahara ny nanaovana ny fifidianana nataon'ny mpanaraka tao amin'ny pejin'ny TV+ ka i Paolo Raolonarivo sy ny solomavim-bahoaka Lanto Rakotomanga nahazo ny voalohany. Ny nahazo ny ataontsika hoe ny ady hevitra tao anatin'ny izay tondresaka izay sy be no nifidy azy tao anaty tambazona serasera Facebook ho an'ny sokajy vehivavy. Asatsika mpanajana Lanto Rakotomanga tompoko amena tiaka izy tompolasy tompoko vavy ametsika tiaka mafy tsara Nanahoana ihany koa ny vote tao anatin'izay ianao ny anonona hoe iza no hoan'ny sokajy liala na azo an'izay zavatra izay.
Monsieur Paulo Emilio Rasul Navalna Raoul Nariv. Ny voalohany moa zany dia misaotra an'Andriamanitra Ray Amefan'ny zavatra rehetra, misaotra ny Allah akbar. Satria totosa zao fahafolo taona ny dondresaka zao. Misaotra ny mpifidy, misaotra ny mpikarakara, dia misaotra ny tsy nifidy ihany koa, satria izy ity moa kilalao, ary amin'ny maha-kilalao azy dia ny mandeha tsy obiana ny resy koraina. Ary raha vao fantako hoe nominé ny tenako dia ny TV Plus mikarakara azy dia mafantako fa fividianana mangarahara dia tsy maintsy zany hahazo azy ka dia azo izy ity dia isaorana anareo, isaorana antsika rehetra natotosan'izay mafaroa. Folo taona ny vita ary mbola hitohy hatrany ny ezaky ny ekipan'ny TV Plus Madagasikara izay tarihan'ny flota le jeneraly Nicolas Rabemananjara hanome ady hevitra avolenta hetsika matianina ho an'ny mpankafy. Manantitra hatrany ny fisaorana ny mpiara-miasa na za elektronika, ny havana, Soa Trans Plus, Kisor, Royal Spirits, di Hotel International Livato izay toerana nandray sy raitra tokoa nanatanterahana ny lanonana, ny Cool Concept Event nanao ny jiro sy ny feo.